fitiavana mianankina no anambarako izao. Efa lasa fomba fanao, tsy mba menatra intsony izao. Mpanompon'Andriamanitra aza dia lasa fomba manao. Ny voninahitra sy ny vola no atondra kolikoly. Fa na ny tanora nanefa sola dia be ny saribakoly. Fa ianao raha hanao raharaha, tsisy vola dia ndeha mialà. Tanteraka mihitsy izao hoe volan'ny maranga. Maro ireo izay mivelona e, amin'ny volana kolikoly. Fiainana mankalaza ny devoly. Raha tonga fangalarana e, tsy mitondra mankaizana e, fa manosika anao anaty afobe. Isika izay mino izao no tokony mba ho fitaratra, fa tsy isika indray no ho mpangalatra. Ka ndao re mba hitsangana hanavoana izany, fa ny Tompo nanasa antsika minera any. Henoy! Ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra hoy ny Baiboly. Isika anefa ity dia tena mankafy ary miondana kolikoly. Fa ny tena mampivarahontsana amin'ity raharaha ity. Hoe ahoana? Nado tafiditra am-piangonana izy ity ka toa maka iny. Aha! Nalemy isika zareo, izay miteny aza mety ho leo. Ny tenin'Andriamanitra no ifikiro hampiray ny feo. Sampany iray tao am-piangonana andeha ho any Ampangabe. Mino voasakan'ny fivondronana tsy feno ary ny papier. Dia nitsangana. Dia nitsangana ramose. Ramose. Ramose mody raisonner. Kotak'izay nivoahan'ny fety ary dia lasa nanandeha. Maro ireo izay mivelona e, amin'ny volana kolikoly. Fiainana mankalaza ny devoly. Raha tonga fangalarana e, tsy mitondra mankaizana e, fa manosika anao anaty afobe. Isika izay mino izao no tokony mba ho fitaratra, fa tsy isika indray no ho mpangalatra. Ka ndao re mba hitsangana hanavoana izany, fa ny Tompo nanasa antsika minera any. Olana iray tsy mba azo ambaniana fa tena miteraka fifandrafiana. Rehefa ny marina izao no vidiana dia iza intsony no azo itokiana? Misy ireo zatra nandray tamin'ny tanany nefa dia ozona ho an'ny taranany. Tsy mba matahotra hoe misy farany. Belzeboba ny Tony anarany. Belzeboba ny Tony anarany. Loza izany! Aha! Rehefa natao ny fanadihadiana dia tsapa fa maro ny mbola tsy liana. Hoe raha ny vahoaka no mira hina dia ho foana tanteraka ireo habibiana. Firy isan-jato ny kiristianina nefa dia maro ireo izay mody fanina sady mikipy no mihinan-kanina avy amin'ny lalana tena tsy marina. Avy amin'ny lalana tena tsy marina. Loza izany! Ahoana tsara? Loza izany! Handao ary e! Maro ireo izay mivelona e, amin'ny volana kolikoly. Fiainana mankalaza ny devoly. Raha tonga fangalarana e, tsy mitondra mankaizana e, fa manosika anao anaty afobe. Isika izay mino izao no tokony mba ho fitaratra, fa tsy isika indray no ho mpangalatra. Andao re mba hitsangana hanavoana izany. Telo, efatra. Mba tsy ho ramony intsony isika eto an-tany.